Fijerena ny anankatoavina ny politikam-pirenena natao hiadiana amin'ny otrikaretina VIH SIDA eto Madagasikara eo amin'ny sehatra ny asa zany, ka misy betsaka zany ny zavatra hodinihina ao anatin'izany, satria ny Madagasikara moa nanapa-kevitra fa hanana zany politique nationale hiadiana amin'ny VIH SIDA zany, ka atelier national moa natao androany. Olona avy any amin'ny faritra mahatratra any amin'ny 60 no handinika nyzao vinavinany politika zao, ka ny eritreritray avy amin'ny Bureau international momba ny asa moa dia ny hoe ananany Madagasikara an'izany politika zany ao anatin'ny fotoana fohy.